Awan atini fankalazana ny fady membropolo taonany NTH izay amoana ny andia saingo namboary dia faly izahay manasanareo iary fanotrany sy faly aminay ny alakamisy efatra aogositra enina ambin'ny folo sy roa arivo. Izany dia ho tanterahana ao amin'ny rezidansa Mendrikolovana Lasoro manomboka amin'ny valo ora sasany alina dia manantena ny fahatongavantsika.